Ry vahoaka malagasy, misy zavatra hitako depuis quelque temps, fotoana fohifohy teo, de tsika masa mitsangana, masa miteny, tsy miafina ao anatina compte fake tsony rehefa miteny eto amin'ny pejy Facebook eto fa masa miteny, masa miteny any amin'ny page le Andry Rajoelina hoe io tena fa vendrana zao koa. Héros, tu te réveilles. Ouais, il est parti en soirée, hein. Zao koa lui tu m'as déconcentré, Francis. Du coup, je continue. J'en étais où? J'en étais où? Ah oui, ny olona efa manaraka an'le atao hoe désobéissance, ny olona efa mahatsa mijoro. De toute façon, fantatra antsika tsara mihitsy fa zay olona alefan'le Andry Rajoelina any am-ponja, tsy fonja fa tonga de fasana. Tsika ao amin'ny tanitsika ao efa ho am-ponja. Ny zavatra iainantsika ao efa fiainana olona na migadra any am-ponja. Tsika tsy manana électricité, tsy manana rano, tsy manana hanikoanana. Na any am-ponja raha mbola mena sakafo arangamandra ohatra, mbola mahazo mangahazo kely. Fa ny fiaina malagasy be dia be ny gasy efa maty anoanana. Aussi, nanagadra ny fanapera i le Andry noentina directement tany Tsefa. Fa nga izy io nanao crime contre l'humanité? Sa koa hoe olombelona na olona nanao crime contre l'humanité raha mbola misy ny jugement, mbola mandeha kajy, mandeha makazy ina moa no tiako tenena, fitsarana. Zay ho alefa any Tsefa any. Fa maninona tonga de adoboka pory any Tsefa any le olona? Normalement, ao anatin'ny lalàna, tena lalàna, raha reo manaraka lalàna, de tazomina, afaka mitazona fotsiny 48 heures ny polisy, de tsy maintsy avototra le olona. Fa maninona ao Madagasikara tonga de ampidirina pory ary am-ponja ary amin'ny any Tsefa? Ampidirina any Tsefa le colonel, moi tu dis le général, mais le colonel Rafanapera any Tsefa. Natao haingakaingana be amonoana anazy any. Ame anaovana modely hoe zay olona mitengatra rehetra de maty, satria nareo efa ao am-ponja eo amin'ny ao a Madagasikara ao. Ny olona rehetrarehetra tsy afaka mihetsika. Ina moa tiako hoe dirigena pory amin'izao rehetrarehetra zao ampitahorana ohatrany hoe zany hoe misy re hitanareo hoe le gendarmerie iny sont des matons, le olona le miandry cellule mpigadrana, de reny le manao ny zay daniny zay tiany atao na anolana na inona, satria tsisy lalàna intsony de izy afaka manao zay tiany atao. Zay ny fandehanao Madagasikara ao. Asio eritreritra ny zavatra hitako. Le Andry considéreny mihitsy ntsika hoe tena olona tena hoe tsisy ilana azy. Ny tsika vahoaka malagasy zany olona niady ho an'ny tanindrazana, olona niady ho an'ny tanindrazana, olona nasantsangana ho an'ny tanindrazany, vary tsinjopory de arona kely maniny maniny nasiana menaka sy nasiana rano, nasiana menaka sy nasiana rano botay. Ianareo ve zany hoe rano botay zany bien basique farany ambany indrindra zany hoe rano zany? Nefa zay no nataony, pa nataony mitovy amin'ny prix scolaire, nataony mitovy amin'le fa olona rehetrarehetra, nefa olona tokony manana ny asany, tokony manana mena meday, tokony mena zavatra ngeza be goavana noho zay ny zanany vavy ny sakaosiny maniny maniny kely iny 7000 euros. Jereo tsara ny tsy fifanajana antsika malagasy, tsisy hajany mihitsy ntsika anaovany azy. Ny zavatra hita koa de efa manomboka aleo koa tsika vahoaka malagasy amin'io. Tamaly efa niteneniko anareo hoe hanoratra tantara ary tamaly 29 mars, début any insurrection. Sisany rehetra tsy hoe lazay 1965 lelenina fa 19 1965 fa 29 mars 2025 zay nitsangana teny amin'ny ambassade le Andry nanao ny acte nitahitanareo tsara mihitsy ny zavatra ratsy rehetrarehetra nataony amin'ny tsy fifanajanantsika malagasy, na ny olona le bomba kilaty pory iny ary le bomba kilaty pory iny ary tsy nanaja an'le saina, ny saina malagasy. Tsy nasiany atany izy mianakavy zany, tsisy miraharaha fa manao zay tiany atao, ohatrany hoe zany tsisy protocole, tsisy inona, fa ataonay zay tianay atao, fa zay ny tena enjana indrindra. Zay ny ataony ao Madagasikara ao. Tsika any amin'ny sud maty anoanana, izy manao ny daniny kibo mipory. Tsika rehetrarehetra tsy manana rano, ny zanavavy sy ny zanalany e Dubai manao zay daniny kibo. Ny rano malagasy alefa amidy any Dubai, tsy omena amin'ny malagasy. Volamena malagasy atra alefan'le rasagadisa pory sady zay miseho nanambanimbany porin'le olona natratra anazy sy ny sezesta mbola nidingindrampopory hoe izy mbola tay amin'ny namany le antidapory iny, nefa de efa tratra zao hoe nangalatra ny volamena amin'ny malagasy. Raha zanako de mikofoka satria solution finale an'io efa mandeha tsara mihitsiny, fa ny olona zao ny any amin'ny sud mba samy mikofoka, nefa raha ohatra hoe tena jerena hoe isany tena manne many indrindra am'izao, isany tena ataon'le andry sady angalariny ny taniny, angalariny ny tanindrasany, antany andevenana, tany fandevenany mihitsy ny angalariny, a forcé ny exproprier le olona le tany mi-valoir des milliards, des milliards, fa tsy hoe des millions fa des milliards d'euros no anasorana le vahoaka azonareo, de mena tany manemaniny kely ary le vahoaka. Any efa manomboka sa mitsangana, efa na- efa ma- efa misy mpitarika ara any, fa tsika mbola miaina tsara matoa mbola matahotra no verinina, de mbola ao anatin'le hoe miaina tsara, de mbola afaka mihetsika, fa rehefa avy teny zany tsy afaka mihetsika poritsony, ailany amaniny tsirairay avy. Ny zavatra hitantsika koa, le olona ty andafy tenenina hoe andao hitsangana, andao hiaraka aminay, tara loatra nanaovana, efa depuis efa voaka fotsiny le famonoan'olona telo tany amin'ny base militaire iny, tany hoe tany Tuléar iny mantsy, de za efa niteny hoe za hitsangana ary za hitady de lundi. Za de efa niteny olona hoe certainement samedi za hanao manifestation, andeha ho any tsy haiko hoe ahoana ny procédure, fa rehefa hitako ny procédure de ataoko le izy, de teneniko eto nareo hoe any amin'ny ambassade sika. Tsisy na alefako tamin'ny namako après le namana tanareo zay le hoe namana Facebook manle manompory, nalefako tamin'le namana Facebook amizay ary le invitation saky matahotra sao de maty any ny anako, saky mbola te hahita anahy fa mbola any reniko, saky mbola te hahita an'ireny, fa tsy fantatry poriny hoe le reniny eky efa manne maniny mijaly pory amin'ny tany ao malao manontany ny gasikara ao ka angamba ny tena raha tsy hahita anazy apory akory raha tena tsy miady ho azy am'izao. Enjana be enjana be fitiavan-tena am'izany, enjana be pory, de matahotra ny hoveriny atere, matahotra hoe sao de za tsy afaka mipetraka eto andafy tsony, sao de zany hitanareo fitiavan-tena kely tsy hoe tu peux protéger tes intérêts, fa ohatra sao misy zavatra ohatr'izao tsy ny intérêt an'ny zanakao am'izay protéger, satria ny avenir an'ny zanakao io tsy fa ianao efa niaina tamin'izany hoe fanajajana pory ny vahoaka porinao zany, rehefa mandeha makany ena de le vahoaka rehefa mahantra indrindra eran-tany, ah mais ça fait partie des pays les plus pauvres hein. Ah ouais, nanana condescendance totale. Mais par contre moi, peut-être mon pays fait partie des pays les plus pauvres, mais moi, mon cerveau n'est pas aussi pauvre que le tien. Azonareo ny lohako tsy pokaty pory tsy mitovy amin'ny tena. Ny problème eto an-tanà raha hoe misy vonona hiady, de ny sasany no maneso fa tsy mba manampy zay. De zao koa tanareo reprise scolaire reo no vitrine an'le andry tamin'ny voalohany hoe napiditra anazy teo amin'ny ana teo. Tsy reo tsy mahay mifidy akory hono reo, tsy hainy zany hoe mifidy zany, ary reo tsy manana kara-pifidianana. Fangalaram-bato be de be nataon'le andry, fa raha reo indray tsy manana kara-pifidianana daholo reo olona ny nandeha nanao nanohana anazy pory reo sy ny ady pory reo. Reo mpivarotra teo amoron-dalana any sy nanambanimbany olona hoe aleo ny olona hiasa fa ina ny raharahinay an'izao reny koa vitrine an'le Andry Rajoelina. Raha ohatra olona mpanao politika ny tena hoe manana stratégie, hoe mahay mieritreritra pory, mba mahay mieritreritra pory hoe ny eo amin'ny fasin'le Rajoelina, sa tena kiana, tena mimi pory mihitsy na le tozo ara angamba mifindra zany eritreritra hoe mba misy espoir kely Madagasikara am'le zanaky le Ravalomanana, fa kindina alika pory maniny mano be pory, mimi pory, voilà. À me dire le contraire de ce que je vois, ce que tu montres. Donc on est avec les enfants et tout, maditra. C'est pas la même définition du bordel. Moi, je vais Fanou, je t'entends très bien. Bordel et toi, t'es encore là à faire ta mauvaise foi, c'est sur toi que ça va tomber, hein. Faut pas m'énerver, hein. Donc voilà, on est aussi pareil, hein. Et du coup, comme je disais, ça, manne manne sisy Madame Bianca, mankasitraka. Taiza moa tsika ny teo? Za tsisy raha tahorako afa za rehefa tonga ndry. Ay e, tonga afarako daholo mihitsy nareo miteny hoe zao daty any tonga any Madagasikara any. Tsika zany a, de le Ravalomanana pory rehefa tsy rehefa hiady de medivapo, fa rehefa tsy ady de azampijaliana zay a, satria il tue le combat dans l'œuf. De fitenena hoe mbola tsy le atody a, mbola tsy nanao poussin akory de efa vononom-pory ny adinay, vononom-pory ny adinay a, satria kely endaka pory, samy mitsangana pory, manne mano pory. Rehefa hitsangana de mitsangana hatramin'ny farany, fa raha za koloha natao an'iny efa nakorotanako pory teo io nga reo gendarme reo. Tena raha ohatra hoe ana vo mamono olona anankiray fotsiny reo, normalement raha ohatra hoe tonga any Antananarivo de maniny amany le andry, c'est stratégique, fa tsy mety ohatrany hoe ampianarina tennis an'le izy. Peu importe na le vahoaka ny nandeha nanenjika anazy eo ihany de efa mono eo aminy eo, fa reo gendarme reo fotsiny mamono eo mason'ny vahoaka rehetrarehetra de maniny amano pory le andry. Zay ny mahatonga ny ady ao amin'ny sud io a manana légitimité any hoe afaka miady pory amizay e, afaka manala pory anazy na rapitso eo ara hoe andeha ho eny Iavoloha, samy miaraka amin'ny antsiny sy ny machette-ny ka tonga eny amin'ny Iavoloha pory eny a, ka manala anazy pory eo, afaka manala anazy avec légitimité, satria olo efa nitifitra tamin'ny vahoaka, olo efa namono olona anankitelo, fa aiza pory ndry le tozo, aiza pory le Ravalomanana? Efa reraka pory ve? De rehefa reraka de meo anay tanora ny ady, fa tsy tazotazomina pory eo amin'ny mahanitra pory tenisany ao. Efa maniny maniny ny olona nifidy azy zao, satria tena nampanantena sy niandry de tenisany a prix scolaire, tenisany miantso anazy hoe "Oh président", zay natao ministre anao isy pory nanao amin'ny baiko iny e, asory porteur ao tana, asory porteur ao isy pory nanao an'izay baiko zay le andry no ny tena an'ireo hoe azy hoe asory reo zao a. Efa fanta-tenisany zay hoe aiza nametrana ty, efa niteneniko hoe tenisany a tsy araka aminy, tenisany atao manemana, atao nitohatra fiakarana, de rehefa tafiakatra izy a de tsy fantany porteur intsony tenisany a, na ny anina ho any tenisany idiranao ambava hoa tsy ho hita tenisany intsony, fa ny asa tenisany fotoka, asa tenisany io tsy mipotehany tenisany, mpanasa lamba na mpivarotra pory amoron-dalana. Ny olona hividin'ny sakafo tenisany, olona mahantra porotry tenisany ihany. Merci beaucoup, fa tena femme forte ndria de hijozana ho fanina forte mandrakizay. Merci ndry Otep. De aza lety ao anatin'ny atody ny adinay. Eo azay ihany andeha hitsangana hoe alao inany manompory amizay a, de avelao zay andeha. Fa tsy e tazotazomina pory ohatr'izao. Rehefa reo gendarme reo no mitifitra any olona tsisy arma ka mahafaty, de tadidio zay. Fa tsy tsara tsony le Andry Rajoelina mijanona eo amin'ny anana eo. Le Andry Rajoelina efa manao gilet pare-balles, efa kely endaka pory, efa hita pory hoe afaka hohanina fotsiny, raisina pory fotsiny. Fa aiza tenisany? Ha? Efa afaka hoanina raisina po raha ohatra zany hoe izy ceinture noire de karaté a, ka za tsy ceinture fa ny anahy ceinture blanc de karaté, fa mbola afaka hoaniko pour zany izy. Zay ny dikany. Rehefa manomboka matahotra ny vahoakany a, manao gilet pare-balles, de efa mitsatsaka pour zay a, de efa matahotra ny vahoakany a, efa tsy efa fatam-pory hoe tsy tiana, tsy mambahoaka ohatry ny eritreretiny azy, ohatry ny zavatra véhiculeny any amin'ny rehetra hoe mambahoaka. Tsy mambahoaka fa iny ary diaspora malagasy. Le zavatra hetsika nataonay tamin'ny 29 mars iny a, 29 mars, ny date historique, l'insurrection saika nataony raha razo raha zay l'érection ngamana le pour. Donc ny tantara koa mbola hitsara, mbola hiteny hoe iza le olona teo, fa le olona teo tadidiko eto, tanao hoe ty maso, hita eo maso ty, tadidiko daholo isa ny olona teo, ho tadidiko tsirairay aby le olona tonga teo. Fa le olona tsy tonga tsy ho tadidiko, satria tsy ho fantako pory akoriny ary rehefa ohatra zao hoe anontany compte amizay ny génération future, fa ahoana le izy jusque le any diaspora rehetrarehetra tsisy tonga e? Sasany nitaizany zanany a, sasany nanao an'izao a, sasany nanao an'izao, sasany nitsatsaka tao anaty patalohany tao, de mody hoe anina hoe saky tsy afaka hein. Salut Mahefa Lucie, coucou ndry. Zany rehetrarehetra zany a, ho tsy adino koa zany. Mba ho paipory koa le artiste mpihinana fatin'ny vahoaka e, bien évidemment. Donc eritrereto tsara, eritrereto tsara, eritrereto hoe samy place nareo, samy situation nareo, aiza nareo. Fa ho enjana ny ady. Ary tsika hiady. Fa zay a, ny marche rehetrarehetra io, tena isany tena manapotika ny adinay mihitsy, manapotika ny adinay. Rehefa hoe andeha hanao manifestation pour zany, tsy marche blanche intsony tsony, satria efa rasana ny namena tena isany. Efa prédateur ny arme miodina ato amin'ny face de tena isany e. Ny olona rehetrarehetra tsisy matahotra pour zao. Tsy miafina pory amin'ny compte fake pour tsony a, rehefa miteny ny zavatrany a momba le Andry Rajoelina. Teny isan'ny mpitondra pory indray a, mbola misalasala pory. De rehefa misalasala de meo olona amin'ny pouvoir, meo olona hafa. Za ko miteny zay a, je m'adresse à Ravalomanana amizay. Tsy le ana fa le dadabe Ravalomanana no teneniko amizay hoe he, meo amizay ny lovan'ny olona, le olona le goaika antitra niaraka tamin'ny tena tamin'ny voalohany indrindra rehetrarehetra reo a, de manome manompory daholo a, voavidim-bola pory daholo. Ary reo foana no manakapoty a ny zavatra rehetrarehetra tiany tanora atao. De roaso pory ihany. Mila zany à un moment donné manana décision, que tu sois pieds et poings liés, efa antitra pory na ho fataka-pisa raha tsy maninona ane ianao dadabe. Na ianao koa raha mandeha tonga de direct eny. Raha tena tia tanindrazana zay. Voilà. Zay no tiako tenenina, sady mipeka ihany amin'ny opposition, mipeka ihany amin'ny olona rehetrarehetra, efa razana. Ny zana zazakely zazalahy le asorina maso reny. Fa maninona maso pory? Na zareo raha tsy je mets tous les éléments, matoa izy a mahavita manao sorona zazalahy hoe tanora am'le maso asorina, de izerena ny avenirany a, anovana ny aveniran'le Andry. Tsy haiko na tsy kako mpiteny tateny tsara mihitsy, fa tantarana omby azy io, isaky ny misy élection de tsy maintsy misy sorona pory, de vakina pory fotsiny sisany ao Madagasikara, fa mody jamba pory daholo izy mianakavy. Tena mody jamba, mody manao ohatr'izao daholo. Efa hita hoe na ny omby asiny ary tsy mahavita intsony zany, fa zaza firy, zazalahy firy a hatramin'izao mbola tsy mitsahatra ihany le famonoana sy fanapahan-droa le olona, de angalana amin'ny voamasiny, satria ho sarotra pory aminy a ny janona eo amin'io, fa tenisany aiza. Tenisany aiza ny ombiasy nefa manontany zavatra ohatry zany? Tenisany aiza? Mbola tsy samy tsangana-po ihany. Mais oh, laisse tomber quoi. Any Tuléar, efa nanteneniko hoe ndana midina any Tuléar de ampio le olona any. Na le gendarme mitondra anazy eny tsy efa afaka arrêter pory koa ne reny e. Fa afaka vakina pory ny pneu-any. Mba tsy hitondra olona any Tsefa ntsony, ny vahoaka manala anazy tao anatiny tao. Iza no olona efa nitifitra vahoaka ka mbola arahana pory ny lalànany? Taiza? Eny fangalaran'olona etsy aroa koa mbola zay koa. Taiza? Hita teny isan'antsaka efa noteneniko anareo rehefa peanareo io a. Zanaka olona zatra nomena. Tanareo ilay zanaka ohatry ny zanany ihany a, ny fitaizan'ny zanany ihany ny fitohizan'ny ray aman-dreniny anazy. Zatra nomena pory. Natao oui isaky ny mihetsika, isaky ny mihetsika, fa re io nefa tratranao. Ka raha io nefa tratrany hoe tsy manaiky tsony zay. De io a, iondrika pory eo aminareo io, hitomany ohatry ny zazakely pory io. Oaoa pory io. Io sy le Ravatomanga. Tsy rery hafa io sy le Ravatomanga. Le zatra le mampijaly mpiasa iny koa. Oaoa pory iny a, rehefa tena isanisany a, rehetrarehetra no samy mitsangana contre anazy. Tsy mahavita mametraka ny zavatra an'iny a, eo ambony latabatra. Non mais c'est hallucinant, je ne comprends pas. Responsabilité inona? Responsabilité tenisan'ny mpanohatra manne manompory maivana kely pory voavidim-bola sy kimetsika pory a, mahatonga anay tsy afaka miakatra mihitsiny. Tenisan'ny mpaohatra ny tena manne maniny, fa rehefa ohatra tsy mahay mitondra de meo pory anay. Fa zay tsangana zany any amin'ny première ligne any. Ohatry ny isan'andro ihany. Tadidio foana hoe iza nitsangana foana teo. Tadidio foana ny tantara hoe iza nitsangana ho anareo a, iza tsy nitsangana pory. Zay fa lol pory.